Toy ny euro 20 soa arivo dia hiditra amin'ny ampahefandala. Ampahefandalana ihany koa ny Copa America 20 soa arivo amin'ny tian'ny Witi any Brésil. Azo lazaina fa tafita amin'izao dingana izao avokoa ny ankabeazan'ny ekipa sangany, indrindra fa amin'ny faritra Amerika Atsimo iny. Tady vaovao Norbert Akotsimalala. I Bolivia sy Venezuela irery ihany no nihintsana tao anatin'ireo vondrona roa eo amin'ny Copa America. Anokatra ny lalao eo amin'ny ampahefadala Rampitsoal I Peru sy I Paraguay, fa ny tena lalao iady dia ny fionana eo amin'ny Brésil Chili, izy ireo izay nandrombaka ny andehan'ny roa farany tamin'ny Copa America. Manatombo kokoa eto ny Selecao noho izy ireo ao an-taniny satria any aminy no anaovana ny lalao. Ny Chilianina etsy an-taniny dia sarotra resena ary mahery setra filalao mihoatra ireo tarika hafa. Etsy ankilan'izay dia ifampitana amin'ny Equateur I Argentina ny Lionel Messi. Tamin'ny lalao farany ny onan'ny Argentina sy Bolivia dia namiratra tanteraka ity lohalaharan'ny Barcelona ity satria baolina roa ny matiny ary nahavita tolotra farany iray. Messi ihany koa no mpilalao nisalotra betsaka indrindra ny fanamininy Abi Celeste teo amin'ny tantara. Inimbalamefapoloambizato izy no voantso tao anaty ekipam-pirenena ary baolina 570 ny efa matiny. Efa antaonany maro no nikendry anaram-boninahitra amin'ny Copa America I Argentina sy Messi. Ka eto dia mila manilika ny Equateur izy ireo raha te hiandrandra ny manasa-dalana. Ny ampahefadalana fahaefatra kosa dia ny fionan'ny Uruguay sy Colombia. Mifarana teo indray ary nyfampahalalam-baovaontsika amin'ity hariva ity. Isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa Charmel Beauté Tsepasapitona natotosany tao volo sy ny tarehy androany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray. 3X nanolotra ianao teo ny vaovao.